fitiavonana de olona fidèle. Olona fidèle izy mandainga zay miteny hoe vadika ary izy na mivadika ary na misabaka na misabaka na manao zao ny azy, de mazava ato izy a de ato. Rehefa tsirarainy ato izy a de mifindra izy, fa sady fidèle izy a no professionnel. Professionnel izy a satria izy a raha tantaraiko anareo isan'andro Maurice Tiavonana de tsy maintsy mahita, ary zay misy anahy de andehanany. Rehefa tsy eta toerana de mandany telefonina izy, na amin'ny alina na ny maraina, manontany ahoana ny fahitanao an'izao, ahoana ny fandehan'izao, ahoana ny fijerinao an'izao. De manazava eo moa zah amin'ny argument hoe zao io Maurice ny fahitako azy zao, ahafahany hoentiny miakatra plateau. Zany hoe tena olona responsable izy, malala ny asany izy a, malala ny zavatra ataony. Tia ny zavatra anankiray anisan'ny tena navarinahako tamin'ny Maurice Tiavonana dia misy fotoana rehefa tsy eto toerana ahako ka tsy azo telefonina, de tonga avy eo a de izy ny tonga voalohany any ampiraoako. Tsy malala izy na mieritreritra hoe tsy teo a, fa ny zavatra resahan'ny Maurice Tiavonana voalohany a de hoe manan'olana ve ny asako monsieur le PDG, na misy zavatra tsy nentina ataoko ve, fa roa andro a tsy nahitanao, roa andro a tsy nahino anao, ka tiako raha misy tsy mety a de tenenao amiko. Ny olona ohatra zany amiko a ny olona tena tompona andraikitra. Ny olana tsisy fa samy manana ny andraikitra ny sy ny adidiny tsirairay, fa Maurice Tiavonana dia diso, ary tena diso koa mihitsy zay miteny hoe tsy fidèle Maurice, tena olona fidèle iny.